Sarotra moa miaigna mitoka-monina, na ny Chine aza niala tamin'io, fa tsy maintsy ny herin-tsandrinao ihany aloha ny atokisanao voalohany. Kanefa raha hery sandry zany fotsiny no ampiasainao dia lasa kobo soroka zany, fa anao zany tsy maintsy miara-miasa amin'ny vahiny, miara-miasa amin'ny mpandraharaha eto an-tampon-tanàna. Tsy maintsy atao izany fiaraha-miasa zany, fa raha tsy zany tsy vitantsika rery io, efa hatramin'izay fantantsika fa ny commune tsisy vola. Fa raha ireny zavatra niresahako tary ireny, zany teny hoe ireny ny hémorragie ka na ireny hémorragie ireny fotsiny no arrêté dia efa mitombo betsaka ny kitapom-bola fanjakana, kitapom-bola ny la mairie. Ary ny recette koa izy niresahako teo igny, le misy olona misoloky mandeha malaka vola mitaky hetra nefa tsy anjarany zany. Raha reny hetra reny vita daholo ny lamina tokony atao amin'ireny, za mino fa ny kitampom-bolan'ny la mairie tsy ho ela dia hiakatra ambony be, ary rehefa miakatra ambony io dia tonga ianareo vahoaka ihany tonga dia mahita anazy hoe niakatra volan'ny la mairie koa fa tsy maintsy misy fanovana ho hitanareo, ho tsapanareo. Io moa tsy maintsy misy ny efa niresaka zahay sy préfet, misy inspection d'Etat aloha ho avy eo an, manao zahay audit interne de reny zavatra niresahako reny an, efa misy olona voatokana hanara-maso an'ireny zavatra rehetrarehetra ireny, indrindra indrindra fa za moa miteny ny fotoana tsy azo ivalamparana hoe iny ihany aloha fa be dia be ohatra ny tany sy ny tranon'ny commune lasan'olona tsy ara-dalàna, ireny dossier rehetrarehetra ireny an dia avoakako tsirairay atao cas par cas hozy ny vazaha dia ze azo amin'ny fomba maloto dia tsy maintsy averina amin'ny commune zany zavatra zany. Marina tokoa fa zany tena hoe maire ny vahoaka Tamatave manontolo io fa tsisy hoe maire ny Mapar nanolotra fa rehefa lany zao an dia maire ny vahoaka ny Tamatave manontolo. Ary président Andry Rajoelina moa marina fa tamin'ny propagande izy niteny hoe ho mpanolotsaina manokana ny mairie de Tamatave. Zany zavatra zany tsy kobaka am-bava zany fa zavatra tena misy, ary fa mieritreritra an'io izy zao, ary efa nahita vahaolana betsaka ho entina ho amena ny Tamatavy atsy ho atsy. Mino za fa anatin'ny enim-bolana dia ho hitanareo eo hoe zao ny apport, zao ny zavatra noentin'ny président Andry Nirina Rajoelina ho an'ny vahoakan'i Tamatave.